Lehilahy olo daingy manenjika mpanohatra ho adala. De hoe izy hono hoe irina ho faty. Tena tsy irina ho faty ka. Tena irina hijalijaly lony zay vao maty. De le manenjikenjika an'le hoe cinquième mandat, troisième mandat, quatrième mandat. De hoe izy rehefa tia ny vahoaka de tia ny vahoaka. Tsy zay ny atao hoe lalàm-panorenana. Ao anaty lalàna no tsy manaiky ny troisième mandat. De tsy manaraka lalàna raha ohatra ka mampiditra troisième mandat. Fantatra anay hoe tenisany efa zatra mangalatra. Na reny élection présidentielle reny ara tsy tokony haresy le Andry. Fa ty le Raholdina ty a, tena madio be pory mihitsy ny vodin'le Andry. Hatrany amin'ny lavatainy any mihitsy, ny lavatsinainy pory. Tsy mila détox du côlon le Andry a. Fa le Raholdina mitroka anazy ao de madio pory ny vodiny. Tsy mila manao publicité any détox du côlon. Eto amin'ny TikTok pory mihitsy zany ianao. Fa Raholdina tsona de tsisy résidu ana tay tsony a. Any anatin'ny kibo tenisany. Izy ry amboty ry io. Le Raholdina ihany ty io. Maninona tazy io. Mitroka tay an'le ry io. Feno tay pory hatrany an-tampon-doha. Feno tay pory hatrany an-tampon-doha. Loza! Kindindreniny kay foza. Zay va aloha ny lapory. Tamin'izaho étudiante a, de misy namako, de tadidinareo hoe zay a, un moment donné hoe nroinen'ny Rabofy Rabaine, de on se retrouve en cité raka amin'ny cité, tsy tena hoe le cité le ratsy be koa fa moyenne zany. De namako rehefa misafidy sipa zany, misafidy lehilahy, de re bandiny cité reny foana na de zanaka mpanakarena be, fa tsisy juste milieu io a. Aoaty za mianako a, étudiant mitovy aminay ihany miaraka amiko. Izy ankizy foana hoe ndriky sady manja kely no anina, fa manino ndriny tsy miaraka amin'le zanaka mpanakarena be reny, feno zanaka mpanakarena, en plus ray klasy amindry, fa manino ndry maka olona mitovy amindry? De za hoa anisan'le olona mino ny zavatra teneniny marivo, alaiko miaraka amin'ny olona mitovy aminahy, am'izay zay miara-miakatra, de tsisy jugement entre anay, na de be be ara ny zanaka mpanakarena hoe te hiaraka aminahy tam'izany, na koa hoe mpanakarena misy manana château, misy olona zanak'olona manan-karena sy malaza be. De za tsy mijery ny olona mahantra no za zany. De izy nareo fa maninona? Tsy hoe mifanaratsiana amin-jareo a, efa nisy anankiray ihany hoe mahantra no za, fa hitanareo le ray aman-dreniny a vendrana be eo nivoan'ny fisainana, dikan'izany a tsy manana intelligence spirituelle. Ny zavatra ananako a, ny kafiry be ny zareo vao mahazo an'le izy. Du coup impossible, tsy afaka mihitsy ny ianao miaraka amin'ny olo ohatry zany. Ray aman-dreninao ara na ruiné, de mpiasa amin'ny banque a, de ingénieur informatique. Du coup noho n'izay de couper court, tsy miaraka amin'ny olona ambany no za. Sady zay a, raha ohatra manambady an'ireny zareo a, zatra miady amin'ny fiainana, de raha nareo manao effort, satria nareo manao effort mampidina ny tenanareo aminazy, de enjana be, considérena ohatrany hoe zavatra normal le izy a, nefa tsy zavatra normal aminao le izy fa normal aminy, satria ndrareo hoe niezaka foana, niezaka foana tamin'ny fiainana azahoana le zavatra kely pititika efa azonareo hatramin'izay. Donc a, tsy mahafantatra na reconnaissance areo a, na inona na inona, fa miconsidéré an'le zavatra normal, nefa nareo nampidina ny tenanareo a niaraka tamin'le olona. Rehefa ny olona amin'ny tena hoe Cynthia de vénale, tsy hoe vénale, fa tsy miaraka amin'ny olona ambany no za, ary tsy miaraka amin'ny olona mahantra, satria ny olona mahantra sady mahantra amin'ny fomba fisainana, mahantra amin'ny fomba spiritualité a, mahantra amin'ny zavatra rehetrarehetra. Zareo amin'ny fotoanandry zareo a, lanindry zareo a amin'ny fanenjehan'olona, fa tsy ny fanamboarana zavatra. Nareo angamba mahita za manao Facebook eto, be de be mihitsy ny olona manenjika anahy, de le olona mahantra kely reny a, mandany ny fotoanany a amin'ny fanenjena olona, fa tsy ny fampiakarana ny tenany. De ny mahantra koa, fa hitanareo hoe rehefa hoe parvenu, de hitanareo ny zavatra ataony a, mividy entana be de be, mividy zavatra, nefa tsy zay ny zavatra important. Zavatra important a, miprofite amin'ny fotoanany. Hitanareo maka fotoana, ny fotoana ny tena zavatra lafo indrindra. De za koa tsy miaraka amin'ny olona kamo, satria ny olona kamo a tsisy ambition, de mandany ny fotoanany eo amin'ny resaka lalao sy fety, nefa ny objectif-ako ambony be. Ina moral an'ity zavatra ity? Aleo miaraka amin'ny olona mitovy aminao sa hiara-miakatra aminao, tsy kamla ary tsy mahantra, toy izay manondro ny tenany hoe ah, za olona tsakafana be, manao pick me, nefa tsy ho tafita mandrakizay. Zay va aloha ny lapory a. Androantsika hianatra teny vazaha amin'ny vavany sy ny tavany. Fa tsy atsitsika ny tavany fa kamo be amin'ny tady ny tavany. De indraindray tsy mila manondro ny tavany akory ny asa. Amin'ny teny vazaha zany. Feno ny fomba fanompana. De ny fomba koa, za tsy mba manompa direct mihitsy ny hoe amin'ny teny amin'izao fotoana zany. Fa tsy maintsy hoe mampiasa teny désuet nareo a, na koa hoe soutenu. Azonareo? Raha nareo no te hanompa olona amin'ny teny vazaha. De ity ny exemple: "Je cherche l'élégance de Cynthia." De donc valinteny: "J'ai laissé dans les feuillages et dans le lustrage du berlingot de celle qui t'a donné le jour." De ina ny dikan'izany? Napetrako ny feuillage zany a, hoe fanaboridanana sy ny finonona ny forindreny tena de celle qui t'a donné le jour. Tsy iza zany, iza name andro ny olona? Tsy ny reny. Iza niteraka? Tsy ny reny. De ny dikan'io zany amin'ny teny gasy hoe adiniko tamin'izany nanaboridana andreny tena sy ninono amin'ny foriny, moyen élégant sy efficace be anambaniana olona. De zay foana teneniko anareo hoe mila mahay mamaky boky, mila mahafantatra expression be de be, amin'izay tsy very mandeha mihitsiny zay fa aloha lapory.